Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflo. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Tiara, manolotra ho anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Ankafiziny ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka amin'ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet manolotra anao ny logité. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous présente le JT. Kubai, Beutke, Metoandit. Kubai, dimanzato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koniafa. Kubain, manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Miarabantsika ndray tompoko lahy sy tompoko vavy tafoana somatsara eto amin'ny logité anoloranay ireo vaovao nisongadina sy ireo vaovao nisy teto amintsika tamin'ity androany ity asaina naraka azy hatramin'ny farany dia tsika naraka avetrana ireo tem-baovao ho any anio. Enina amin'ny fitopolo isanjato ny malagasy no manaiky ny atao vaksiny indrindra faharoa mihoatra ny 20 taona raha araka ny fanadihadiana ataon'ny Transparency International. Takina ihany koa ny amoahana amin'ny vaovao rehetra mahakasika ireo vaksiny ho ampiasaina sy ny fanentanana betsaka kokoa. Takindreo mpitatitra amin'ny zotra nasionaly teto Antananarivo sy Mahajanga ary Tomasina sy Antsiranana ny hidirana ny fihibohana hanapahana tanteraka ny fiparitana volan'entana Covid-19 na ny amelana azy ireo hiasa ao anatin'ny fanajana ireo fipetrasakana toy ny ataon'ireo mpitatitra regionaly isamparitra. Vonana ireo fipetra ara-pahasalamana ireo mpivarotra eny amin'ny Bor any Tomasina dia ireo toeram-pisotroana sy toeram-pilanonana izay mitaky ny hiasan'izy ireo indray. Vao totanisa ny ampy enina ireo namony ainy noho ny coronavirus ka tonga 9,900 ny totalin'izy ireo hatreto. Mahery ny 900 ireo ankizy miasa eny an-dalambe raha araka ny totanisa nivoaka ny 24 natokana ho andro ankizy ny lalana ny androany. Ampany amin'ireo vaovao misongadina ho atolotra ho antsika eto anatin'ny logité anio ireny andehantsika naraka avetrany ny antsipriam-baovao anomboana azy ny laune. Ireo avao manodidina ny valaletina Covid-19 no mbola mahoraka sy malaza eto amintsika anomboana izany nanateraka fanadihadiana entina mamantatra ny fahatsapany olom-pirenena ny vaksiny sy manodidina ny Covid-19 ny Transparency International Initiative Madagascar. Olona misa 700 mihoatra ny 20 taona no nanontaniana teto amin'ny renivohim-paritra Analamanga sy tany Matsatram-bony ary Atsinanana izay seara nitetika asa aramaso. Fantatra araka izany fa ny 700 ny malagasy nanaovan'io fanadihadiana io no maniry ny atao vaksiny fanefitra ny Covid-19 raha araka ny Transparency International hatrany. Ndeha raha tsika fanadihadiana. Manodidina ny 570 n'ireo olona no adiadiana no nanaiky ny ampidirana vaksiny miady amin'ny Covid-19 eto Madagasikara. 770 kosa no maniry ny atao vaksiny mihitsy izay ny ankamaroany dia olona mihoatra ny 50 taona avokoa. 2,900 no nilaza fa tokony ho avela hisafidy malalaka ny olona na atao vaksiny na tsy. Nilaza ihany koa izy ireo fa tokony ho maimaimpoana ny vaksiny hoy ny Transparency International Initiative Madagascar. Mariana fatao alohany nanapahany fitondrana hevitra ny amin'ny hoe apiditra karazam-vaksiny fanefitra hiady amin'ny Covid
no nanaovana indreto fanadiadiana indreto satria tamin'ny herinandro nanomboka ny 20 volana marsa zany zay nanadiady zany hoe tsy nisy influence teo amin'ny olona nadiadiana koa io fanapahan-kevitra io na izany naty zany ary nefa nametraka fanontaniana ihany zay hoe raha toka andoavam-bola ilay vaksiny dia mety ohatrinona no sara ny zakan'ny olona zany dia raha jerena ny salanisa dia 13 781 ariary no vidiny mety hoe zakan'ny olona zany araka ny nambaran'ny olona raha io sarany io no ampiarina dia 9.5 isan-jaton'ireo olona nadiadian'ireo no vonona hividy an'izay vaksiny izay zany. Mahakasika ireo fepetra niraisy ny fitondrana indray ny 9.5 isan-jaton'ny olona nanontaniana no namaly fa ampy sy antonony ireo fepetra napetraka. 3.20 isan-jato tamin'ireo 4.20 isan-jato izay miayay kosa no nilaza fa tsy ampy ny fanentanana momba ilay endrika vaovao ny Covid-19 ary tsy ampy ny fanarahamaso amin'ny fampiarana ireo fepetra. Maro ihany koa ny ezaka mbola mila tanterahana amin'ny fangaraharahan'ny ny vola natokana ho an'ny Covid-19. 2.20 isan-jaton'ny olona nametrahana fanontaniana no naniry ny mbola hiverena ny fizarana ireo tohana sosialy isan-karazany. Zany hoe ny vaditsinjo, ny tosika fameno sy ny sisa. 7.20 isan-jato ny maniry ny sy ny fanentanana tsara kokoa momba ireo fepetra ny raisina ary 7.20 isan-jato ny laza fa mila zaraina maimaimpona amponina ny aro vavaorina sy ny gelina fanadiovana tanana mba entina miady amin'ny valanaretina. Tsy eto Madagasikara ihany fa manerana ny tontolo izao dia raha tsy mitandrina ny fitondrana isan'isany mety ho varavarana misokatra ho an'ny kolikoly indray koa io fampidirana vaksiny io zany. Manoloana ireo vokatra ireo, ny Transparency International Initiative Madagascar dia nanolotra sosokevitra ho an'ireo tompon'andraikitra rehetra. Isan'izany ny tokony hanaovan'izy ireo izay ho afany amin'ny fisitrahan'ny daholobe tsy hakanavaka ny vaovao farany sy ny torohay rehetra momba ny Covid-19. Hizara vaovao amin'ny fomba mazava sy mangarahara mikasika ireo vaksiny no safidiny, toy ny karazany, ny mpamokatra azy, ny vidiny, ny famatsim-bola ny vidianana azy, ary ny fifanarahana mikasika izany sy ny momba azy manontolo ao anatin'ny fanajana ny safidin'ny olom-pirenena ka samy sitraka izany ara-drarany ny rehetra. Eo amin'ny setry ny fitaterana kosa tsy manaiky ny mbola hiasan'ireo fiara-pitatitra ato anatiny. Eto amin'ny faritra Analamanga ireo mpitatitra mampitondra ny vohitra sy ny faritany. Mangataka ny ampetoana fitaterana anatiny eto amin'ny faritra Analamanga izy ireo. Ary ihany koa ny hidirana ny fihiboana ao anatin'ny 2 volana hitsinjovana ny mpiarabelona. Mirongatra ny fitaterana tsokosoko eraky ny lalam-pirenena. Natanteraka fitokoana faobe ireo mpitatitra manerana nosy Androany, toy ny Tany Mahajanga sy Tomasina, araka ny vaovao tatery ny Feno Ajarianina sy Erika Sambatra ary Rémi Prudence miaraka amin'ny Dolphe Rakotoniaina. Avelao izahay hiasa, nona izahay, ireo no ikan'irasan'ireo mpitatitra manerana ny nosy Androany. Sora-baventy miantefa any amin'ny mpitondra fanjakana. Mikatso tanteraka ny fidiram-bola ho ireo mpitatitra, velon-taraina izy ireo ny eo amin'ny fasankarana, ny eny Andotapenaka, ny Tany Mahajanga sy Tany Tomasina. Vahoaka mandeha Antananarivo Atsirabe, mandeha tongotra, mandeha taxi moto, miditra dépense 4 alina ariary. Kanefa izahay eto tsy miasa. Ny olona mandeha zao mandeha tongotra, mandeha taxi moto, tsy vita test, tsy vita ara-pahasalamana. Fa raha eto kosa izy miala dia vita test, voatsapa tsara ny fahasalamana, olona azo antoka matoa mandeha miakatra amin'ny taxi borosy. Manaraka izany mandeha amin'ny taxi borosy eto izy, no azo antoka kokosa. Eto Antananarivo ne miakatra amin'ny bus, tsisy test, tsisy resaka fanarahana ara-pahasalamana, miakatra amin'ny bus, miakatra tsy midina. Isaky ny are fa miakatra eto amin'ny stationnement fasankarana, vita test daholo ny olona voara-maso. Efa nanao confinement enim-bolana tsika tamin'ny herintaona, enjana dia enjana ny atrehana an'izany. Izao ndray miverina ny confinement, marina fa miady amin'ny aretina tsika fa valo iraisany io. Fa nefa kosa zany iarantsika mahita fa zavatra ady lavabe io ary tsy vita n'Androany sy ny rapitso. Ko manentana zany ianareo membre ny gouvernemanta izay tarina andriamatoa filoham-pirenena ajaina mba andray fanapahan-kevitra hafa zany mifanohitra amin'izay fanakatonana izay fa tsy vita tsony izy.
tokony tapahana tanteraka ny fifamoivoizana miazo ny fatra sy ny faritany hoy ireo lehiben'ny fitaterana. Tokony tsy misy ny vanavakavahana, mbola misokatra ireo fitaterana anatiny eto amin'ny fatra Analamanga mampitohy ireo distrika hafa Ankazobe, Anjozorobe, Andranomasina sy Manjakandriana. Mahasaka ny fiparitahan'ny valanaretina ve izany hoy ireto lehiben'ny mpitatitra ireto, ny fisokafan'ireo zotra ireo manginy fotsiny ny taxi be eto Andrenivohitra. Rehefa tena tsosakanana tanteraka dia aoka tsy atao mitanila, natao sadasada, fa vela hiasa fa zay fepetrapetraka amin'ny fanjakana takany any amin'ny fiaramanidina zay azo atao tanteraka aty amin'ny fitateram-bahoaka aty amin'ny zotra nasional dia azo jerena zay. Manaraka an'izay dia raha ohatra moa ka hita fa samy olo-pirenena ka tena hoe niatsara ny fahasalamam-bahoaka ny jerena na izahay aza dia makatony fanakatonana tanteraka confinement total anatin'ny fotoana voafetra ahafahana mijery ny fahasalamam-bahoaka dia avy eo miara misokatra indray iasana. Tsy manakana ny fidiran'ny olona eto Andrenivohitra ny fanapahana ny fitaterana manara-dalàna, tokony ho raisy ny fanjakana ny andraikitra amin'ny fanasaziana sy ny fanaraha-maso ireo olona mivezivezy. 3 hetsy ariary vao mahatonga olona iray any Mahajanga raha nitatitra avy amin'ireo mpitatitra ireo. Mahazovana ankehitriny ireo fiara-pangaladia mitatitra antsokosoko ireo mpandeha tongotra eny amin'ny lalam-pirenena manerana ny nosy. Mangataka izahay transporter na national na régional mangataka ny isokafanay. Ny antony dia tsotra. Ny fahitanay azy amin'izao fotoana izao dia lasa risoriso ny frais satria tsy professionnel ntsony mitondra ny olona fa ireo mpanjifa no mitondra azy ary fois 2 fois 3 no mitondra an'izany eto zany. Ka mangataka aminareo fitondram-panjakana izahay andray andraikitra manoloana ny aretina zay misy. Raha miakatra ny tany mitondra tsimoka aretina dia mengavy anareo zahay ny anakatonanareo tsy misy atakandro itsonjovana ny vahoaka malagasy, anakatonana ny fitaterana rehetra raha satria mifamezivezy loatra ny olona. Raha jerena nge zao ny any Beoririka tsy misy manaja ny elanelana ray metadramy fa mifanosina dikan'izay miparitaka ny aretina. Fahaizana manapa-kevitra amin'ny filan-kevitry minisitra no andrasan'ireto mpitatitra ireto, tompony andraikitra ny fanjakana ka tokony andray fepetra entitra ka isan'izany ny fihibohana mandritra ny 2 volana araka ny voalaza teo. Anehoana ny firaisan-kina amin'ny tsy fisiana asa mba ho hitan'ny tompony andraikitra ny fitokonana natao manerana ny nosy eran'ireo toby fiantsonana. Vaovao ny fitaterana ihany any Thomas na mangataka ny anemorana ny fandoavana aba sy hetra ireo fikambanana mpamily tukutuka any an-toerana. Antony izay ny tsy fisiany fidiram-bola noho ny avitsiny ireo mpandeha. Fantatra fa nisy ny fihaonana iarahany fikambanana mpamily tukutuka sy ireo tompony andraikitra avy amin'ny commune. Ka tanjona ny hijerena amin'ny vahaolana mahakasika izany. Nanangona amin'ny vaovao ny namanay Remy Prudence any an-toerana mitatra amin'ny vaovao kosa Merso Rojoravaka sy Kasambola Manana. Mitaraina ny fikambanana mpamily tukutuka any Thomasina fa miaina anaty fahasahiranana amin'izao. Anton'izay ny fiainan'ny fidiram-bolan'izy ireo noho ny tsy fisian'ny mpandeha sy ny famerana ny fotoana ahafahana mivezivezy. Mbola tsisy confinement zany zay mitondra 100 000 boribory entina mody alany rehetrarehetra. Fa amin'izao zay 25 no entina mody alany rehetrarehetra. Zay vola azonay amin'izao confinement. Le mpandeha tsy misy no zay le voasakatsakana eraky ny lalana. Zay no mampatonga an'izay. Tsy anay taloha zany tompoko amin'izao efa ratsy tsy mandeha mihitsiny. Satria tsy anay taloha na par rapport amin'ny taloha zany seketriny tsy mitovy satria ny taloha mbola nanambola. Amin'izao fotoana zao moa takatry ny confinement satria ny fiaina zany fa misarotra ny mpandeha koa tsy dia misy satria fa tsisy vola. Tsy ananay amin'izao zany tonga dia miova be mihitsy. Satria anao mivoaka amin'ny 10 taloha anao amin'ny 6 efa mahita versement. Amin'ny 10 mahita versement, amin'ny 20 mahita versement. Amin'izao aza amin'ny 20 anao mbola voareala mihitsy hita. Maro ireo tukutuka tsy mbola nahaloany hetra sy aba izay takiny ny fari-piadidiany tanànan'ny Thomasina. Efa tapitra tamin'ny faran'ny volana marsa ny fandoavana ireo aba ireo ka iroso amin'ny fisavana ny antota taratasy rehetra. Mikasika izany, ny polisy munisipaly
manomboka ny fiandohany ity herinandro ity. Ka ny zavatra tena marary anay dia zao sady takina lamandy zay a no takina lisansy ihany koa zany hoe lamandy pevanao dia le tikitikinao tsy mahazo mivoaka ao raha tsy penao tout de suite any lisansy matoy izy tsy voaloha dia tsy fananana vola ka zay zavatra zay a angamba mety tsy dia rariny loatra ary tsy fotoana mihitsy zao a tokony takina amboletra etra tahaka izao fa iarahantsika malala fa na ny fanjakana aza mba mafantatra hoe sahirana ny vahoaka raha tsy misy ny fiovana izy ny fianana iarahany ny fikambanany mpamily tukutuk sy ireo tompona andraikitra avy amin'ny komuna ambony vohitra Tomasina tanjona amin'izany jerena vahaolana miaraka. Any Tomasina trantsika araky ny angom-baovao ny Remy Prudence dia vonany anazy ireo fepetra ara-pahasalamana ireo toeram-pisotroana sy toeram-pilanonana any an-toerana izay manamorona ny ranomasina raha toka misy maritrmaritra iraisana amin'ny fanjakana sy izy ireo fa tiantoka fidiran'ny trosa ho ireo mpivarotra no iainany no fepetra navoaka ny fanjakana nandamoka hatrany ny fionana sy fampiresahana teo amin'izy ireo sy ny tompona andraikitra tany an-toerana mitatra antsika ny vaovao feno ajarianina sy Dolphe Rakotiniana. Fatiantoka lehibe ho an'ireo manana toeram-pilanonana sy toeram-pisotroana ny fidiana tontolo andro araka ny fepetrana avoaka ny filoham-pirenena tamin'ny sabotsy 3 aprily araka ny fitarainan'izy ireo. Maro ireo vesatra iantsoroana kanefa tsy misy ny tolotahana avy amin'ny fitondram-panjakana. Tsy ny ekolazin-jaza miantona, ny hofantrano miantona, ny trosa miantona kanefa ny trosa any amin'ny bankany na dia tsy enjena amin'ny fotoana le noteneniny tsy maintsy mbala ifegna fopre. Ny ekolazy koa karan'izany na dia tsy nifegna amin'izao fotoana ny confinement après raha vao tapitra confinement tsy maintsy ifegna. Ny trosa aza mbola miantona ny tamin'ny herintaona dia efa ho avy koa zao avy zay hiasa fa zay agnaraka ny filalagnanareo hoe amin'ny sivy mihidy tsy mampaninona zay mibara mihidy amin'ny sivy tsy mampaninona zay mivarotro magnidy tragno amin'ny lera zay omenare tamin'ny herintaona efa nifody amin'izao zay ifody dia ho avy koa zany zay ifody eo iny nanane anana zay mananjanaka zay manokany tragno tsy maintsy ifegna isaka avy zany zay dia ifody foagna zay maro raha moro olona zany dia iohatra ny bazary manomboka mandraigny ziskarivo zany ndraiky tsy miteny zare bazary fa hoe le raha mahazo anay zany no ampiteny aminjare. Manao fisafona tsy ampozina ny mpitandron'ny filaminana ao amin'ny tanàna ny Tomasina. Olona ambony amin'ny faritany Tomasina no fantatra fatrateaky ny mpitandron'ny filaminana ny fety tany anaty toeram-pilanonana tsy nanara-dalàna taoriny tamin'ny 7 alina ny faran'ny herinandro lasa teo. Zay no makasika an'ireny fandetsika hidra kosa amin'ny toy ny vaovao ao anatin'ny actu. Anbotsika izany ny fanomezana antotanisa ny fivoaran'ny valinaretina eto Madagasikara efa tafoatra ny 500 amin'izao fotoana nisan'ireo olona namony ainy ny coronavirus. Ny ampeniny izany maly ka tonga 4,500 hatramin'izao. Ny ampy 7,700 kosa ireo tranga vaovao voatily. Toy izao natsipirian'ny fivoaran'ny valinaretina teto amintsika ho an'ny omaly raha araka ny antotanisa ny voaka androany. Nanindrina sary misy razafinjato. Olona roa teto Analamanga iray avy tany Atsinanana, Diana, Boeny ary Atsimo Atsinanana no namony ainy noho ny coronavirus omaly raha araka ny antotanisa navoaka ministerin'ny fahasalamana androany. Ny ampy 4 indray zany ireo lavo ka tonga 4,500 fitambaran'izy ireo nanomboka ny 13 martsa 2020 ka hatramin'ny omaly. Olona misa 4,703 kosa no mbola manaraka fitsaboana ka ny 4,700 amin'ireo no marary mafy. Nisa 7,700 ireo olona vaovao voatily ho mitondra ny tsy mikaretina coronavirus tamin'ireo fitiliana nisa 7,900 izay natao omaly. Teto Analamanga no nahitana ny 7,700 tamin'ireo. Ankoatr'izay dia tany Sofia ny 7,000, 4,000 tany Itasy, 10,000 Diana, 13,000 Loatra Mangoro, 7 avy ho an'ny Sava sy Bonglava, 4 tany Atsimandrefana, 10 Analanjorofo, 3 avy ho an'ny Boeny sy Menabe ary Anosy, 2 avy kosa ho an'ny Atsinanana sy Vatovava Fitovinany ary 2 avy ny voatily Tamatsiatra Ambony sy Vakinakaratra. Narary ny isa 7,900 no fantatra fa sitrana raha araka ny tanisa ny valinaretina Covid-19 ho an'ny omaly ihany. Fa mitombo isatrany ireo namony ainy eto amintsika misy olo-pantatra izy ireny izay avoaka ny serasera Facebook saika isan'andro. Isa zany ny ministry ny filaminana anatiny teo aloha ny contrôleur général de police Amady Augustin sy ny mpanazatra ny ekipan'ny gendarmerie Pirena Taranja volleyball Thierry Ranefson. Fa nampanazavana eo indrindra tsara ny misy razafinjatovy.
Nindosy ny fahafatesana omaly ny ministra ny filaminam-bahoaka teo aloha ny contrôleur général de police Amady Augustin. Ministra nandritra ny fitonany filoha teo aloha Ravalomanina Marika. Indroa izy no sany eo andraikitra goavana teo anivon'ny polisy pirenena io dia ny taona 2017 hatramin'ny 2017 ary ny taona 2020 ka hatramin'ny 2020. Ny contrôleur général de police Amady Augustin ihany koa no nanangana sy namola ny polisy communaly ho an'ny commune Antananarivo renivohitra ny taona 2020. Omaly ihany no nentina ny azon'ny tanindrazany nofo mangatsikany. Ankilan'izay misaona indray ny tontolo ny fanatanjahantena nodimandro omaly ihany koa iterirana Evson mpanazatra ny GNVB na ny ekipa ny zandarmerie pirenena taranja volleyball. Ekipa izay efa imbetsika no salitra naramboninahitra matompondaka ny Madagasikara efa niaro ny vonina pirenena tamin'ny fananana afrikanina ihany koa. Mpilalao volley tao amin'ny ekipa ny Tico volleyball Itery no niofa no mpanazatra. Nitsidika ireo CTC teto andrenivohitra ny ministra ny fahasalamam-bahoaka Omaly. Nandritra izany no nilazany fa isy hatrany ny fanatsarana ny lamina apetraka eny anivon'ny renivohitra Itsabona ireo marary ny Covid-19 ireny. Isan'ambara ministra ihany koa fa mitady tsy haraka intsony ny fanafody eny amin'ny CSP2 sy ny pharmacie. No mafisina arak'izany fa tokony izay fanafody ilain'ny marary ihany no vidiana sy ilaharana eny amin'ny pharmacie. Tsy azo atao kosa manangona izany avy eo entina nararotana amin'ny vidiny miopampana. Yanara-Barso sy Doda Rajanjato. No mafisy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka nandritry ny fitsidiany ifotony ireo CTC 19 teto andrenivohitra Omaly fa miatsy maharaka intsony ny fanafody eny amin'ny CSP2 sy ny pharmacie ankehitriny. Antony mahatonga izany ny fisian'ireo olona milahatra manangona fanafody fotsiny na tsy marary aza. Avy eo dia mivarotra izany amin'ny vidiny izay tiany anaovana azy. Rarana manomboka izao ny fanaovana izany, hoy ny profesora Rakotovao Hantrala Jean-Louis. Amin'ny CSP2 zany mba entanina isika tsy lahatra haka fanafody fotsiny fa le marary mihitsy ny tonga satria hita vetivety kely dia lany le fanafody voatonga amin'ny CSB satria ilaharatsika le izy ohatra ny teny amin'ny pharmacie tsy marary fa ilaharatsika le izy dia angonina ny an-trano dia lasa mitratra ny hevitra rehefa aveo dia lasa misy mivarotra amin'ny Facebook le izy ary amin'ny vidiny lafo dia lafo satria tsisy tsony any amin'ny pharmacie zay manana zany amin'izay fotoana zay no mandrafitra ny vidin'le fanafody dia tsy azo ekena zany ka andaontsika efa nentana tsika malagasy amin'izay tsy hanao an'izay ka miantso ny dokotera amin'ny CSB2 koa zany tena hijery tsara mihitsy zay tena marary tokony tonga eny amin'ny CSB2 ary mijery tsara koa ny dokotera zay tena marary no omena fanafody tena marary moa rehefa marary moa dia marary fa toetsaitsika zany mila ovana mihitsy fa tsy hoe angonina le fanafody dia lany afaka 3 andro dia miandro fahatongavany iray dia le tena marary rehefa aveo tsy mahazo an'le fanafody. Nilaza ihany koa ny ministra fa isy hatrany ny fanatsarana ny lamina apetraka eny anivony ireny fitoerana ireny natao hitsaboana marary ny Covid-19. Isan'izany ny fanampiana ireo mpitsabo médecins paramédicaux hanampy ireo efa eny an-toerana. Ary efa eo am-pikarakarana ny fandraisana ireo administratif sy personnel d'appui ihany koa ny ministera. Hoe ampiana zany le olona polisy tsy ana vavahady fotsiny mba jerena zay talenao fa eo araka aminjareo dia tsy ary fotsiny azareo fa nitako zany zao dia eto tokony misy eto satria le olona zany tsisy olona vezivezy mihitsy zany hoe vezivezy anina fa tena tsy vitany agent de sécurité tsika io tsisy vezivezena mihitsy fa tonga le olona miaraka amin'le marary olona ray ihany azareo olona ray ihany miaraka amin'le marary dia manaraka an'iny ihany azareo dia rehefa avy eo ny ambony mijanona dia ohatra zay koa ny amin'ny sakafo tena tsisy mihitsy zany le olona mandehandeha tsisy olona mandehandeha tsony ny olona miditra marary ray dia le olona anankiray any. Ankoatra izay dia mitondra fankahirezana ary nanolotra ireo fanomezana avy amin'ny filoham-pirenena sy ny vadiny teny amin'ireo CTC 19 ireo ihany koa ny ministry ny fahasalamam-bahoaka profesora Rakotovao Hantrala Jean-Louis. Maranitsika ny vaovao manodidina ny valaretina Covid-19 ny vaovao avy any ivelany. Any France nanomboka androany ny fanaovam-bakisina andreo zokiolona mihoatra ny 5 taona. Ho afaka hisitraka izany tsy ela ihany koa ny mpanabe any an-toerana. Araka nambarany Prime Ministre Frantsay Jean Castex mbola ao anatin'ny fihoboana mponina any Frantsa amin'izao fotoana. Mbola miatra avokoa ireo fepetra ara-pahasalamana mandritra izany. Se faire vacciner quand on a plus de 55 ans. Ny sitraka vaksina nanomboka androany ireo zokiolona maheriny 5 taona atao France. Ny AstraZeneca sy ny Johnson & Johnson no ampiasaina amin'izany. Iampy ny Pfizer sy Moderna kosa ireo manomboka ny 9 aprily avy izao araka ny nambaran'ny ministry ny fahasalamana ny an-toerana Olivier Véran. Ankoatra ireo anomboka amin'ny herinandro avy izao ihany koa
Ny fanaovam-baksiny ho an'ireo mpampianatra mitazana ankizy sevana any atoerana raha nambarany Prime Ministre Jean Castex nandritry ny lahateniny. Mpampianatra miisa 50 eo no kendrena anaovana izany. Ity no dingana voalohany amin'ny fandraisana an-tanana ny fahasalaman'ireo mpanabe ao Frantsa. Ho afaka isitraka izany tsy ho ela ihany koa anefa ireo mpampianatra maro raha nambarany. Ny rona bebe kokoa amin'ny fanaovam-baksiny tao Frantsa nanomboka ny herinandro lasa teo ary mbola hitohy hatrany izany. Nahatratra 10 etsy eo ireo olona vita vaksiny tamin'ny azoma lasa teo. Maherin'ny 4 etsy kosa izany tamin'ny alakamisy. Na eo azy izany anefa mbola tsy mitsaha mitombo ihany koa ny tarehimarika mirakitra ny antontanisan'ireo marary hatramin'izao. Nanao jeritozika ny lasa ny tompona raikitry ny fahasalamam-bahoaka tao Frantsa omaly rehefa natao ny fanisana dia nihoatra ny 10 tapitrisa ireo olona nitondra ny tsimikaretina hatramin'izay. Nahatratra 5,7 alina kosa no voarakitra tao anatin'ny 420 ora farany ka ny 7,7 amin'izany dia manana fahasarotana avokoa. Mbola miatra ny antoerana ny fihibohana sy ireo fepetra rehetra mandrafitra izany hatramin'izao. Pour les plus de 55 ans. Manomboka eto isika dia raraka ireo vaovao hafa ato anatin'ny tapany fahatelo atokana ho andro maneran-tany ho any ankizin'ny lalana ny 12 aprily. Raha tarehimarika tamin'ny taona 2024 dia mahery ny 900 ireo ankizy miasa sy miaina eny an-dalambe eto amintsika. Tembe oririka i miarisorodravaka sika sambola manana izay mitatitra amintsika ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny ankizin'ny lalana iray. Ny ventsiventsy tetỳ ambanin'ny tetezan'ny Beoririka no hitanay iaina. 17 taona efa nianatra tamin'ny sekoly ambaratonga fototra saingy voatery ny ato noho ny fahasahiranana ny ray aman-dreny. Any ka lasa etỳ an-dalambe no miezaka mitady vola sahady na mbola tsy ampy taona azy. 5 taona ny ao nanomboka anakety nopariky net foana isan'andro reo tsy manam-bola mihitsy na mangataka eny amin'ny kalana ery ambany ery tsy mianatra tsony. Firy melantsany mana? Tetro asangamoty edy. Misy karazany roa ireo ankizin'ny lalana. Misy ny miasa eny fotsiny dia mody avy eo, izany hoe manana trano ialofana ihany. Ao kosa nefa ny matory eny an-dalana ka eny mihitsy ny fiainany manontolo. Raha ny tarehimarika tamin'ny taona 2024 mahery ny 900 eo nisan'ny ankizy miaina sy miasa eny an-dalambe. Ny ankizy eny amin'ny lalana izany mety hoe mangataka, mety hoe mihira, mety hoe misy asa kely ataony. Misy ary amin'izy ireny moa izany victime na exploitation sexuelle. Misy amin'izy ireo misy ray aman-dreny ary misy amin'izy ireo tsisy ray aman-dreny fa mety hoe ankizy mitsoaka avy any misy azy dia nisy anazy tany izany dia ny farany lasa eny amin'ny lalana. Atokana ho andro maneran-tany ho an'ny ankizin'ny lalana ny 12 aprily. Lohahevitra voizina ny fisitrahan'ny ankizin'ny lalana ny resaka fanabeazana sy ny lafin'ny fahasalamana. Anjara biriky entin'ny PFSCE vovonan'ny fiarahamonim-pirenena ho an'ny ankizy ny manaitra sy mampirisika ny tompony andraikitra ary ny rehetra mba handray an-tanana ny ankizin'ny lalana satria manana zo, manana vina ary manana nofy ihany koa izy ireny. Dianao fizarana kit Covid izahay na kit sanitaire izay ahitana gel désinfectant dia masque. Raha malala moa izany toejava misy amin'izao ny aretina Covid-19 dia nieritreritra izahay hoe mba entina hanampiana an'ireo ankizin'ny lalana izay tsy misy pia dia andeha hizara ireny fitaovana ireny mba entina zareo miaro tena amin'izao aretina izao. Io ihany koa ny fizarana sakafo mafana izany hoe fantatritsika fa zara raha misy mahita sakafo hohanina izy ireny indraindray. Misy 500 eo ny ankizin'ny lalana nisitraka ny sakafo mafana sy kit Covid no tanterana tamina faritra enina eto Antananarivo renivohitra. Analakely, ambany tetezan'ny Beoririka, Andravoahangy, Ambohijatovo, Anosibe, Isotry, Ampefloha. Nandritra izay ihany koa no nampahafantarana ireo ankizy ny fikambanana azon'izy ireo atonona ka afaka manohana azy ho tafita amin'ny fiainana. Vao manodidina ny asam-panjakana tsy mety mamoaka équivalence ho an'ny diplôma ny FOP ho ny fitarainana ka miandry noty manoloana izany ireo olona tonga midodododo maniry ny hiditra ho mpiasa-panjakana. 200 isan'andro no olona afaka raisina araky ity sampandraraha ity ka mihoatra n'isa voafetra foana nefa ny olona tonga eny an-toerana
antony mampisy ny savorovoro amin'izao fotoana izao na antony famezana équivalence araka ny petadrindrina ary izay voaray ho mpiasa ihany no omena izany avy eo tena ny toerana nanao fanadihidina sy mitaritra antsika ny vaovao ifeno ajarianina sy Dolphe Rakotiniana. Efa tamin'ny herinandro no tonga teto andrenivohitra ikarakara antontan-taratasy hiditra ho mpiasa eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ity lehilahy ity avy any Tsiroano Mandidy. Tsy mazava ny toedrara misy eto anivon'ny ministeran'ny asa ho izy teo ampidirana ny varavarana efa avy nilahatra izy no voasakana niaraka tamin'ireo namany. Efatra maraina no tonga dia efa nahazo ticket, efa nafeno demande, efa teo amin'ny varavarana idiranao mihitsy hay no tonga tampoka dia zay hono izy ny fampiresaka tamin-jareo tao anatiny tao aloha izy dia hoe ho an'izay anao hiditra amin'le hiasa atao amin'ny fopy hipostule zany ka anao équivalence dia tsy maninona ozy fa alefaso amin'izao tsy misy équivalence ny diplôme efa tamin'ny herinandro zay ny taty dia zay lazaiko anao zay hoe ny ticket efa azo ny demande efa azo dia zay. Ny tombony filanan'ny équivalence na diplôma araka ny ministeran'ny asa androany ato anefa ny fanomezana azy manomboka androany 12 aprily eny anivon'ny FAP antony nahatonga ny savorovoro tetỳ an-toerana. Atokely zany amin'ireo zay sehatra mandalo dingana lazaiko hoe mandalo dingana ohatra ty zao ny 40 efa amin'ity offre ty dia tsy maintsy misy ny présélection ka mba any amin'lefa promis zany efa tanteraka présélectionné le olona zay vao takina aminy ilay équivalence dia ohatra zay koa ny ministère hafa regny zay mandalo étape ohatra hoe admissibilité zay mipasy admission reny dia natao koa satria noho ny hamarona tsika koa ankehitriny miady amin'ilay valatra aretina dia sady ho azo ny mahafinaritra azo koa ny fahasalamana dia nanao zay elanelam-panahy zay zany ministère zay zany ny antony lehibe nahatonga n'ilay fitangongona satria le vaovao mbola tsy nitarita. Ny faran'ny tapakandro marina teo vao napetaka ampahafantatra ny be sy ny maro ity taratasy ity tsy mila équivalence na diplôma ny dossier an'ireo olona maniry ny asa ho an'ny asam-panjakana na ny FOP ho an'ny sekoly ny mpirakitra raha sy ny mpitsarana ny ENMG ny fahasalamana sy ny fanabeazam-pirenena rehefa voamarina fa isan'ireo voafantana tafiditra hiasa natody amin'ny dingana manaraka ireo kandida vao omena ny équivalence. Pejy vaovao ny tranga-piarahamonina voasambotry ny polisy ilay vehivavy nilaza fa very zanaka rehefa sarona nilainga tsara lahatra nataony nafeno n'ilay renim-pianakaviana ny vadiny fa maty ny zanak'izy ireo ka sarin-janak'olona hafa no nampiasainy ny fanody tampoka tamin'ilay fahitana alohan-jazakely mena vava teny namotana ny raharaha ary narotin'ilay vehivavy indray zany entiny ilazana tamin'ny vadiny fa lohany zanak'izy ireo io ilay hita io indro fampitam-baovao avy amin'ny polisy pirenena. Tamin'ny 7 aprily teo no niparitaka tamin'ny tambazotra an-tserasera ny filazana nataona renim-pianakaviana iray fa sady nentina mpanampy nitsoaka ny zanany no very ihany koa ny vola. Voasambotra nefa ilay vehivavy nilaza fa very zanaka rehefa nanao fanatsiatsiana ny polisy avy eo amin'ny sampana heloka be vava sakelika fahatelo. Fantatra tamin'ny famidorana fa manambady ity vehivavy ity ary efa nitondra voka. Nipetraka tany Mahajanga izy sy ny vadiny ary nangataka mba hiala sasatra ho any Antsiranana izy. Saingy rehefa tonga tany dia maty ilay zaza ary nafeny mafy ny vadiny izany. Nitady sarina zazakely hafa izy mba hampandriana saina ilay rangahy hoe teraka soamantsara tany Antsiranana ary salama tsara izy mianaka. Nipetraka andro vitsy teto an-drenivohitra indray taorian'izay ary tamin'izany no nilazany ny vadiny fa nentina mpanampy nandositra niaraka tamin'ny taksi ilay zaza. Nandritra ny fotoana nandehanan'izy ireo ny an-tsena dia nibehoririka. Vakisainy ilay raim-pianakaviana ka nakatsy Antananarivo ary nitory teny amin'ny polisy mba hanampy azy hitady ilay zaza. Ny fanoto tampoka tamin'ilay fahitana alohan-jazakely mena vava teny namotana an-draharaha ary nararotiny ity vehivavy ity indray zany entina ilazana tamin'ny vadiny fa lohan'ny zanak'izy ireo ilay hita. Rehefa nanao ny asa nefa ny polisy dia fantatra fa nandainga ilay ramatoa ary voatery nibaboka tamin'ny asa ratsy nataony. Isan'izany ny hoe sarina zanak'olona mipetraka ny Manakara no nalefany tamin'ny afatra miafina tamin'ny vadiny
nilazana fa teraka soamantsara izy. Fitaka ihany koa ilay tranga nolazainy fa nentiny mpanampiny tsoky ilay zaza, ary niaiky ilay renim-pianakaviana fa tsy zanany ilay lohanjaza hita teny namontana. No izika ny fiarana ny vaovao ny fanatanjahantena taranja baolina kitra nitoy tamin'ny farinandro lasa teo ny fedina izay tomponaka ny Madagasikara ao anatin'ny Orange Pro League nisongadina ny zavabitany Knapsa Disciple FC izay nanamontsana ny Zanakala FC. Ankoatray dia mbola niondrika teo anatrehany AS Adema ihany koa ny ekipa ny Ajisaya ny andinindiny. Lalao telo izay samy tao anatin'ny konferansa atsimo avy no nitanterahana ny farinandro lasa teo. Roa no efa vita fa rahampitso kosa ny iray vao izotra dia lalao 3FP toliary amin'ny Sokafoot amin'ny Fianaratsoa. Nisongadina tamin'ireo lalao roa efa vita ny nanamontsana ny CSDFC na Knapsa Sport Disciple FC tamin'isa mavesatra 2-2 ny Zanakala FC. Lalao natao sabotsy tolakandro lasa teo tena mikanja ny LGCO+. Baolina efatra tamin'ireo no nampidiry ny Asex avokoa ka natonga azy voafidy ho homme du match tamin'ity fiaonany ity. Nanaratsy toerana Zanakala FC mivoaka dalao iny. Tafidy amin'ny larina fahenina ny ekipa mahatratra ambony ary mety ho isan'ireo iady ny fidinana ho any amin'ny Skady Division faharoa. Omaly tolakandro kosa dia mbola niondrika teo anatrehany AS Adema tamin'isa 4-2 ny Ajisaya Bonglava. Tafiakatra amin'ny larina voalohany vonjomaika indray zany ny ekipa ny Vato manana isa 10-20, raha faharoa kosa ny ekipa n'Antanikatsaka isa 13. Na izany aza dia efa samy tafita ao amin'ny play-off avokoa izy rotonta. Manaraka azy ireo ny FC Ilakaka manana isa 10, Sokafoot sy CSDFC izay samy manana isa 13. Amin'ny konferansa avaratra kosa dia samy mbola roa voalohany vonjomaika ny FVFC sy Kosfa samy manana isa 10. Manaraka azy ireo Jet Kitana sy LGCO+ izay samy manana isa 6, Arahany Fosa Junior manana isa 8 ary ny Tiakitra manana isa 7. Ito amin'ny farinandro ny Orange Pro League ka iparitaka amina kianja maro manerana ny nosy izany. Any Mahajanga no andraisan'ny Fosa Junior ny LGCO+. Iantrana ny Thomas naka hanafika ny Tiakitra ny FVFC ary fampitady amin'ny kianja ny LGCO ny Kosfa sy Jet Kitana. Anafika ny FC Ilakaka ny fianaran-tsoa kosa ny AS Adema ho an'ny konferansa atsimo izay alohavany lalao ny Zanakala FC sy 3FP ny sabotsy. Ifampikatroka ny bypass kosa i Knapsa Disciple sy Ajisaya. Ny marantsika ny fiarana ho any androany dia ny vaovao avy any ivelany any Birmanie nivadika ho andro manalina mihitsy ny fitakiana ny fanoherana fitondrana miaramila sy ny jadona ataon'ireo vahoaka any an-toerana amin'izao fotoana. Tafakatra 700 ireo efa lavo nandritra ny fanoherana tao anatin'ny 70 andro ny sesy. Tsy mbola mivaly ny fitakiana amin'izao, tsy mitsahatra ihany koa nefa nihetsika noho izany. Rien ne semble les arrêter. Mitohatra ny hetsy-panoherana ny fitondrana jadona nataon'ny vahoaka ao Birmanie hatramin'izao. Na eo aza ny fifandonana misy eo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny vahoaka izay mitarika raha latsaka isan'andro ao an-toerana. Manao latsakalina mihitsy ny vahoaka ao Birmanie ary efa nanokana hika sy fihetsika ho tanterahana mandritra ny dibe ataon'izy ireo. Milanja jiro sy mitabataba manerana ny lalana ny vahoaka, mitakatra ny fahafahany izay tsy nanana izy ireo nandritra ny taona maro. Samy manana ny fomba fanehoan'ny fitakiana kosa izy ireo rehefa amin'ny andro atoandro. Ao ireo manao dibe amin'ny moto, miara-manangan-tanana sy mikikika mafy mandidina ny tanàna. Ao kosa ireo milanja sora baventy sy mandraraka loko eraky ny arabe ho mariky ny tsy fankatoavana ny raha latsaka isan'andro nandritry ny fitakiana. Nahitana mpianatra ny anjery manontolo sy mpampianatra ny famezivezy ihany koa teny an-dalambe nanatevina ny hetsiky ny vahoaka. Efa mahery ny 700 izao ireo lavo nandritry ny fifandonana izay nanomboka ny 2 febroary 2024. Ny zoma lasa teo fotsiny no nahafatesan'olona hatramin'ny 220. Isan'izany ireo olona miisa 720 no elohan'ny miaramila ho faty vokatry ny halatra sy ny von'olona izay nampangana azy. Rehefa misy tranga tahaka izany any an-toerana dia ny miaramila no manameloka ny voapanga ary atao toy ireny fitsaram-bahoaka ireny. Isany nanamafy ny fitakiana ataon'ny vahoaka ihany koa izany. Mitohatra ny fitakiana raha nambaran'izy ireo, indrindra ireo vahoaka avy ao Mandalay sy Mektila. Melony teny sarana dia ndeha ampahafantarantsika indray toy ny mahazatra ny toetry ny andro sy ny vinavina ao amin'izany ho any raha-pitso. Ho an'ny faritany Antsaranana dia voavinavina ho andrahoana ny faritra any an-toerana didiana sy Sava izany. Somary isy erika manify ny tapakandro arivo amin'ny faritra Sava andidany 320 hatramin'ny 230
degré celsius ny maripana voavinavina manareo faritra roa any faritany nantsiranana ireo. Ireo faritra efitra ao amin'ny faritany Mahajanga kosa dia voavinavina ho isy orana avokoa ny tapakandro ariva ho an'ny Boeny sy Melaky, Betsiboka ary Sofia. 5-30 degré celsius maripana ambony indrindra any Boeny, 4-30 degré celsius avy kosa ho an'ny faritry Sofia sy Betsiboka. Ho an'ny faritany Tomasina dia takonandraona avokoa ny faritra rehetra aloatra Mangoro, Nalanjorofo ary Atsinanana. Isy orana saiky tontolo andro any amin'ny faritra Nalanjorofo sy Atsinanana. Ho any eto amin'ny faritany Antananarivo dia fantatra ihany koa fa somary maloka ny andro rampitso. Ho any eto Analamanga sy Vakinankaratra 40 degré celsius maripana ambandrina ho Analamanga ary 420 kosa zany ny ambony indrindra. Ho any eto Analamanga hatrany isy orana manify kosa ny tapakandro ariva ho amin'ny faritry Bonglava sy Itasy. Ho an'ny faritany Tomasina dia somary anorana ihany koa ny any amin'ny faritra Matsiatra ambony sy Vatovavidivinany ary Atsimo Atsinana zay voavinavina fa tsisy masoandro mihitsy amin'ireo faritra telo ireo. Ifandimy kosa ny raona sy masoandro any amin'ny Oromani sy Iorombe ary ny farany faritany Toliary dia ifandimy ny raona sy masoandro amin'ireo faritra efatra any toerana Anosy, Androy, Menabe ary Atsimo Andrefana. 20 degré celsius maripana ambany indrindra any amin'ny faritra Androy sy Anosy. Zay koa no mamarana fiarantsika ho any androany sy fanomezana fotoana ho antsika indray miaraka amin'ny logité raha mpitso nomboka amin'ny fito sasany takariva toy ny mahazatra manasanao mbola anaraka hatrany ny toy ny fandarana eto amin'ny Jumine. Mameraka ny mandra-peona tompoko lahy, mandra-pitafa tompoko vavy. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Tiara, manolotra ho anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Bijouterie Pantsou mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Ankafiziny le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet, nanolotra anao teo ny le JT. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny le JT. Kobaye, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobaye, 500 ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Kobaye, manolotra ho anao ny le JT. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous a présenté le JT.